Fa Nandritra ny fotoambita handian'ny fahavalo-ambefapolo izay nataon'ny filoham-pirenena omaly kosa no niantsony ny malagasy rehetra hiray hina sy hampiseho ny tena fitiavan-tanindrazana. Maniry ny tenako hoy izy amin'izao vanim-potoana izao mba ao am-pon'ny ny tsirairay, ny fandinihan-tena sy ny fitiavan-tanindrazana. Ny andindiny izay. Manolotra ny arahaba ho an'ny vahoaka malagasy rehetra manaraka ny fotoambita. Ao anatin'ny herinandro masina iomanana amin'ny fetin'ny Paska isika koa maniry ny tenako ama kristiana mba anjaka ao am-pon'ny tsirairay ny fandinihan-tena, ny fibebahana marina ary ny fitsinjovana ny mpiarabelona. Ny tenako dia mihitsy matoky ny famonjen'Andriamanitra koa mametraka eo am-pelantanany ny ady sy ny ezaka rehetra ampandrosoana ny firenena, ampivoatra ny fiainan'ny malagasy isan-tokantrano, ary dia mirarisoa sy fiadanana ihany koa ho an'ireo hafa finoana rehetra eto amin'ity firenena ity. Vao avy nanamarika ny faha 1 taona ny tolom-panafahan'ny 7 marsa 1770 koa isika. Novelomina ny firaisankina ho fisandratany Madagasikara zay lohahevitra no raisina tamin'izany. Tsy afaka hijanona eo amin'ny lasa isika fa makalesona eo amin'ny tantara kosa. Malagasy mirahina, manana fijery iombonana no anomezana toerana mendrika an'ireo mpiray tanindrazana namony ainy noho ny fitiavan-tanindrazana. Zay no ilazako fa ilaina ny fanitsina ny fanaovana politika. Mampizarazara ny malagasy loatra ny fandemetsaina entin'ireo mpisehatra politika eto amintsika. Mila mailo ny vahoaka malagasy, resahana ohatra ny korotana kanefa reo mamboly an'izany ihany no te hanomana ny fisainan'ny olona ho amin'izany korotana izany. Tsy anak'izany intsony isika satria mampihitsoka ny firenena izany. Ny vokadratsiny dia rava ny firaisankina, samy makao azy ny mpiaramonina, misy ny minimikipy tsy mijery ny zava-bitan'ny fitotrana ankehitriny satria jamba ny fankalana fotsiny sy ny alakobika tsy tiako tare. Ilana fandinihan-tena sy fijerena amin'ny saina tsy miangatra ny zava-misy avokoa izany. Zay no anamafisako androany fa tsy ho tafavoaka ny firenentsika raha tsy misy ny firaisan-tsaina iroso mankany aloha ary mitarika amin'izany ny filoham-pirenena. Rehefa mirahina sy mitovy tanjona ny mpiray tanindrazana rehetra dia ireny hitantsika misandratra aingana ireny ny firenena na aty Afrika io na any amin'ny firenena hafa.